Manao mbola tsara antsika rehetra izay manaraka izao fandaharana izao isika. Ny maha eto antsika androany dia hiresaka manokana ny fizarana boky hery mifanandrina izay ataontsika ato ato izany ho fanamorana sady fanomanantsika ry conférence ataontsika tsy ho ela ato amin'ny FMN misy antsika dia entanina ny pasteur rehetra, ny membre rehetra, ny olona rehetra izay voakasika dia hizara ny boky hery mifanandrina amin'ny 24 février sabata izany andro izany izay 2024 ho avy izao sabata io andro io hizarantsika ny boky hery mifanandrina Ny fiangonana rehetra, ny distrika rehetra ato amin'ny FMN dia asaina sady entanina hizara izany boky Hery Mifanandrina izany. Anjarantsika no mandrindra azy, na agnivon'ny secteur, na agnivon'ny fiangonana, na agnivon'ny distrika dia entanina mba hanao hetsika fizarana boky any amin'ny toerana izay misy antsika izany. Ny anjarantsika mizara, ary mizara izany fanomanantsika Mission Ninive, fanomanantsika hizara izany amin'olona rehetra, amin'ny sehatra rehetra any amin'ny toerana misy antsika izany. Eo amin'ny fiangonana no mandrindra azy oza, na secteur, na any amin'ny district, amafisiko ny hizarana izany boky izany. Ary na hijery toerana anankiray tsika, na commune ohatra, na anivon'ny district hizarana izany boky izany. Ka ataoko izao dia fanentanana. Ny membre rehetra mba handre anjara hizarana izany boky hery mifanandrina izany amin'ny 24 février 2024 misy antsika izao. Izao nambaran'i Ellen White ao amin'ny Efitsipon'ny Fiangonana, page 117. Izao nambarany amin'izany page izany. Misy toerana maro izay tsy ahafahana mandre feon'ny mpitandrina. Toerana izay tsy azo idirana raha tsy amin'ny alalan'ny fampielezam-boky, gazety sy ny trakta mirakitra ireo fahamarinana ara-baiboly ilain'ny olona. Araka nambaran'izany paragrafy izany dia misy toerana izay tsy azontsika aleha fa ny boky no afaka miasa amin'ny olona amin'izany tsy ahafahantsika mandeha izany. Izao ataon'ny fanambarana amin'ny page 117 ihany. Ny iraka iantsorohan'ny sampana fampielezam-boky dia ny fitoriana filazantsara sy famahanana ny membre ny fiangonana. Ellen White dia nampirisiky ny membre mba hivarotra na hizara ny boky amin'ny na gazetintsika izany. Fanambarana miezinezina moa izany ny hizarantsika boky any amin'ny toerana izay misy antsika ary agnatin'ny taona 2024, 2025 ny fizarana boky Hery Mifanandrina izay boky missionnaire no izaraintsika jiaby izany. Izao mbola nambarany izany, ny fizarana boky aman-gazety ataon'ny mambra. Aoka ny mpino rehetra hampiely trakta, gazety ary boky mirakitra ny hafatra amin'izao tontolo izao izany. Amin'ny androntsika izao dia anisan'ny aparitaka magneran-tany ny boky Hery Mifanandrina. Eto aho dia magnentana antsika rehetra, na zovy na zovy, handray anjara hivarotra, hizara ny boky amin'izany fotoana izany. Io moa maro boky tokony varotana, zaraina any amin'ny olona be dia be izany. Fa ity indray mitoroka ity, isika rehetra hividy izany isika ary hizara izany any manodidina antsika mba hafamitagna ny asa fitoriana filazantsara amin'ny andro misy antsika izao izany. Ka manantena aho ny distrika rehetra, ny pasitera rehetra handray anjara ato amin'ny FMN, ato amin'ny FMN misy antsika, na ato amin'ny Fédération Madagascar Avaratra, hizara izany boky izany amin'ny fomba feno amin'io sabata faha 24 faha 24 febroary io amin'ny hizara izany boky Hery Mifanandrina izany ka manantena fiaraha-miasa amintsika jiaby. Misaotra indrindra.